Tsy maninona e. Alefaso. Aiza le rano ty? Za misotro rano be. De atao inona ty rano? Ah, câble? Atao inona? Ninao mety ve? iPhone ngeny e? Ah, am'tiany e. Ah, d'accord. Ok. Ay, bota be. Bota be mamanjaza. Ya, coucou daholo tsika rehetrarehetra. Salama jiaby tsika. Na ny ato, na ny ato, na ny atsy, na ny atsy. Ye, ety amin'ny Faozia Belle Métisse Herbe tsika le anaovako pub foana aminareo hoe misy an'le gaine, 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 gaine. Tonga ato indray za io. Za moa zany rehefa sendra mandalo a dia mankato foana satria mpiara-miasa zay a. Eo ihany koa moa le hoe mampiara-miasa nefa afa-po tanteraka amin'le gaine hoa satria tena bota ato re olona, tena bota. Tena mahabota be le avy niteraka. Nono ngeda be amin'le mampinono, vatana mivoraka fa rehefa manala nono dia miala ho azy ireny e. Ohatran'izay le izy. Ka mandalo ato ny tenako manja foana, aiza koa e. Ye, za aloha manja e. Lasa be takolaka be, bota be Black Nadia. Dia ny tiako tenenina dia ino ty izy teo, mananona mandalo ato aho dia mizara an'izay mahasoa aminareo indray a. Ny anahy moa zany rehefa mandalo ato dia tsy maintsy miresaka an'itony gaine reto foana, miresaka an'ireto foana ako satria za mampiasa an'ireto. Raha nareo mahita ny sariko an, le publieko reny an, remarquenareo fa ohatran'ny de tara be aho de sady misy hanche. Za an, tsy mahay mandainga, tsy mahay mihatsara velatsihy. Tsoriko aminareo ny marina. Manao an'le silicone aho sady manao gaine. Inona ozy izy ianao no tena ilaivako an'le silicone? Raha resaka hoe dodosy indray mba misy ihany an, fa ilay silicone anie re olona an, tsy vitan'ny maha silicone anazy fotsiny fa misy produit anatin'iny manena kibo. Azonareo? Misy produit anatin'iny manena kibo. Dia anatin'ilay manena kibo zany za an, mbola ampiako an'ilay gaine mamoaka an'ilay vatako aloha satria mbola anatin'ny manao traitement aho fa tsy maharitra ela dia misy résultat. Dia sady manao an'iny aho dia manome forme be zany iny zavatra iny fa Nenah zany tsy de hoe le forme be no tena hoe anaovako anle silicone fa misy produit pharmacie na moa fitenena azy medical anatin'le silicone. Henoy a! Henoy tsara a! Manao za satria za manena kibo zany de anatin'iny silicone iny misy zavatra ohatran'ny hoe medical manena satria mafana be iny zavatra iny dia mitroka, misy zavatra trohany dia memihena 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 zany ny kibonao, dia anao koa ohatran'ny hoe te hanena fe fa ohatran'ny hoe be fe loatra dia za pardon ny anahy zao le jusque ohatran'ny hoe eto amin'ny short eto dia manena an'iny. Azonareo izay zavatra izay? Ny an-dry zareo zany zavatra amidin-dry zareo ato avy any France, dikan'izay an première qualité foana rehefa France tompoko, tsisy deuxième choix any na troisième choix na quatrième choix an, première choix. Dia ny gaine an-dry zareo koa tena amle matanjaka tsara tena jereo nge dia misy qualité be da be tsara be dia be ny qualité tsara oh ay tena merci ki amle soutien ko iny a misy ihany koa ny soutien a téléphone nareo e misy ihany koa ny soutien ato amy zareo a manala an'le mibokibokin'ato fa tena manala ki fa merci beaucoup a lasa sexy be mihitsy a merci tamle cadeau iny ie dia ty soutien ty. Voilà, ohatry maintiny ity ny anah. Hitanareo ty soutien ty, soutien gaine ty. Misy manko amintsika bota, jerenareo nge ny habotako ato fa mbola hena re aza. Dia hitanareo an, amin'ity indraindray, rehefa miakanjo tsika, Mibotrabotraka be hafahafa zany ty tereny ty, de tsisy tavy mihitsy amity azonao. De ny anahy zany zao indraindray a, arakaraka ny akanjo anaovako moa zany, fa za nanao dos nu a, de tsy nanao gaine aloha androany. Coucou neny, marary? Ah, tsy marina aky zany, tsy marary. Ny anahy zao de hoentiko nakaiza taiza eh, tany Behoririka taiza, satria za manena vatana fa lasa ngedy amle miteraka. Merci beaucoup. De ndry zany a, ohatry ny anahy zao, satria manao gaine za, de mbola apiko an'ity, mbola apiko an'ity. De ty zany ny asan'ity, manery an'le ato ninge le vondravondraka ato iny, manery an'iny ato, de teren'iny ao, teren'iny ao iny, azonareo, teren'iny ato iny, de lasa mivoaka be mihitsy ny vatanao. Fa meko 2 semaines ndry fa tena mihena hoa. Ny anahy zao amle silicone-ko ty a, saucisse manala an'le saucisse, marina aky zany, manala an'le saucisse. Fa ny adresse-ny zareo ambarako anareo ihany a, eto amin'ny ampitan'ny pharmacie Mama, eto a 67, Assurance Maman plutôt, Assurance Mama a, eto a 67 zany ie. De eo fotsiny anao mahita soratra hoe, manontany fotsiny, de tonga de tsisy tsy alala, fa somary mitsofoka kely de miakatra zay a ny ato amin zareo. Ohatran'izay le izy, de atorotoroko anareo ty koa zao, soutien ensemble gaine ty zany zao. Ay, ty zany zao ensemble gaine zao, de miaraka amity. Tiako tsapanareo foana ao fa Black Nadia za miara-miasa amin'ny rehetrarehetra. Zay mahatonga anah mety gaga nareo fa ty ve artiste inona? Za artiste fa tso-piainana be. Ny anahy rehefa zavatra vadika vola de ataoko daholo, fa bon, tsy voatery vola koa fa afaka mifanampy koa tsika amin'izay rehetrarehetra afaka ifanampiana, satria maro manko no miteny hoe artiste foza. Tsy maninona. Ny anarako a, entiko hanampiana ny mpiara-monina sy ny mpiara-belona aminah, satria za tompoko a, olona public a, olona public a zany, de mifanampy, de zay no mahatonga an'izao rehetrarehetra zao. De manaraka an'izay a, atoroko anareo koa ty misy qualité ohatr'izao ihany koa zao, misy lava de mitohy short ohatran'izao. Nareo zao tena gaga be a, fa rehefa za miantsehatra tsy hitanareo io kiboko, tsy hitanareo io taviko, satria tena manao an'rehetrarehetra. Sport ny solution. Attention ndry a, tena attention, tsy haiko na lehilahy anao na vehivavy a, ya mety ho mety aminao, fa za Black Nadia tompoko a, manao sport 4 heures, 6 heures de temps par jour sur scène. Dikan'izay raha sport nanala an'ity, efa nialy ty. Azonareo? Raha sport nanala an'ity de efa nialy ty, fa samy manana ny fanalany ny anazy. Ny anazy zao ty silicone-ko ty a, hitako hoe mandaitra be, efa manomboka mena ny kiboko ato. Isaorana ny Fauzia Belle Metikera moa zany a, nanome cadeau ny Black Nadia. De misy qualité ohatran'izao. Amafisiko indray le sport ataoko, mandiha sur scène rehefa amin'ny spectacle, adiny firy aho eny ambony eny ozy ndry, mbola bota ihany aho. Fa mety misy ny sasany mety hoe sport no ohatra oay tsara be ty ray ty. Oh. Ia. Natacha, bisous chérie. Sao de nefasana gaine ndry e. Efa tokony mba hay kosa fa tsy asiana kisoa matavy any. De ohatran'izay zany a le izy. Jerenareo nge ty tsara. Tiako le ty. Tonga de voageja tsara amilevako anazy. De ohatran'izay zany le izy. De le silicone. Silicone. Miala tsiny re olona. Mba hainareo andefa saingana, ok chérie a. Mba hainareo mory ty hoe firy kilo ity ilay silicone zao? Tsara ki ty ray ty. Tsara raiky ty hein. Jereo nge fohy. Ie. Za commande an'ity ah. Raha. Tsara be sady ngeza be misy manche. Ie. Ah? Ah? Tsy. Tery aminao e. Tsy tery anazy nga misy tery zany, fa malalaka be nge ty zavatra ty e. Ataondreo ohatry zao de miala tsiny. Avy nge ty bitsibitsy. Midiraky Eliza Kokoji. Tsy mihinana farine sy sucre de miala miandalana ny tavy. Eny e, samy manana ny teneniny aky chérie a. Samy manana ny ze lazainy eto tsika e. Ajala. Coucou ny Black Nadia, Nelly Kevin. Aiza? Anty. Nelly Kevin. Coucou, mba miezaka deo koa za hono fa Isabelle Métis. Ay, afaka miara-miasa amindreo ianao, midira contact amindry zareo. Tsotra be mihitsy le madama. Prix azafady, prix an'ity midira MP. Ye, midira MP en page. Midira ki MP en page, jereo nge ty zao le fohy de eo ndry afaka mipipi. Eo. Tsy manahirana ity fa afaka mipipi eo ndry. Afaka mipipi eo ndry. Tsara be hoa, za zao aka amin'ity fohy ity. Aka amin'ity aho. Jereo ndry. Ohatry mivody tsara mihitsy. Eo. Miala tsiny fa ohatran'ny tsy de mety io zany miteny hoe vody zany aty ampovoantany. Ohatran'ny dodosy. Miala tsiny tompoko. Iny zany le qualité fohy a, amin'iny a, sady nahatonga arrivage mihitsy zay ato. Dia misy ihany koa ky ny nono a. Ho anareo tsy de misy nono zalahy. Nareo tsy misy nono, poisson ty mba andramo. Mety amiko izy io. Ho anareo zay tsy misy nono. Nampitehinana be ty zavatra ty. Ho anao zay tsisy nono a, jerenao ty. Ho anao zay tsisy nono a, io. Io. Ty zany a, mahasolo nono ty zavatra ty, jerendry malemilemy tsara. Tena hoe nono, regarde. Mety be amindry ty tompoko. De midira anareo amin'ny MP zany a, amin'ny MP amin'ny Belle Métis Hair Boutique. Ino? Faozia Belle Métis. Hair Boutique. Faozia Belle Métis Hair Boutique. Ao ianao no miditra de ny contact 032 95 95 819 819 95. 95. Azonao zay raha mila sy liana amin'ny rehetra anao de aiza le qualité anakiraiky amin'ilay silicone. Misy couleur zany izy io arakaraka ny vatana. Ie, de hitanareo amizay ty zavatra ty misy couleur de peau arakaraka ny vatanao zany izy ty, de jere malemilemy tsara, jere ohatr'izao le izy, ohatr'izao de misy couleur mitovy amin'ny vatanao izy ty zavatra ty a, de misy pointure ihany koa, de misy an'izay ilainao rehetrarehetra, fa midira MP ianao a raha mitady amindry zareo. Azonareo zay, ohatran'izay le izy. Afaka miady varotra tsara anao fa tsotra be le madama. Na hanao facilité de paiement ianao de manao facilité de paiement anao, de raisinao fotsiny ny entanao rehefa vita, fa tsotra be le madama, afaka ifampiresahana. Mety be dia be ihany koa ny zavatra mety ho proposeny anao, mety hahasoa anao, fa midira amle page ianareo. Tsy tara e, tsy tara manaraka amin'ny black tsara zany, manaraka ny fiainako e. MP azafady le fohy. Ok, d'accord. Tonga de midira nareo fa connecter zareo zao a. Manao en direct koa ry zareo amizao a, direct ao amin'ny ato amin'ny Faozia. Midira nareo ato amin'ny page a, ho anareo zay anao commande. Coucou Black Nadia, mba meza cadeau koa za. Mangataha aminazy fa mahazo Nelly Kevin. Coucou zandry a. Coucou ma chérie, coucou. Coucou maman blindée jolie. Coucou, ouais, comment elle est jolie, ouais. Tsy de jolie zany a. Tsisy fiadana, tsiry fiadanantsoa. Mama manja be. Merci chérie a. Miezaka manao manjamanja foana. Sady môlamôla ihany. Oh. De ohatran'izay ny nakaky ataovy mamaden, anaovana ray mamadenja, ny aka ataovy mamadenja raiky. Zay eny e, tsy haiko tsara zavatra tenenindry fa midira ndreo amin'ny page-ndry zareo a, fa ao ry zareo a no manome ze ilaindry rehetrarehetra. Ohatrohatran'izay sy ohatr'izay zany le izy a, de mankasitraka feno antsika rehetrarehetra nanaraka ny vidéo fohifohy tamin'ny Black Nadia, de isaorana ihany koa ny Fauzia. Fauzia Belle Métis Air Boutique. Veriko indray ny anaran'le page zay a, Fauzia Belle Métis Air Boutique. Anareo ato moa zany efa mahita kokoa nareo rehetrarehetra amin'ny page-ny Fauzia Belle Métis. Le faux sein, azafady eny tompoko, ho raisindry zareo ny commande nareo, fa midira MP azafady a, midira anao MP azafady. Le faux face koa, midira fotsiny anao MP tompoko, midira MP. Xie zaza telo tsy mampitsana, bien sûr. Midira MP ianao a. De ohatran'izay sy ohatran'izay zany ny mombamomba an'iny a. Raha teo manjy ianao, teo tsara vatana ianao, surtout ary reto a, ndre sendra ohatrany hoe mba mamonjy mariage ndry, mba mamonjy fety ndry, mba miafiafy kely zany, mba manao manja, de mba aenkena kely ny kibo a, de Mijaly tsy atao hoe mpanono. Tsy ho manja mihitsy ianao raha tsy mijaly, chéri a. Mijalijaly kely vo rôle azondry zany, miafiafy kely ndry, de mba manjamanja ny anatin'ny fety mpianakaviana sy ny lalorala rehetrarehetra zay, de babay.